Mifaly miaraban'ny Katekista Daniel. Tompoko dia miarabanao ihany koa amin'ny anaran'i Jesosy Tompo tafahoana indray amin'izao fotoana izao. Ya, androantsika hiresaka mahakasika ny tromba sy ny sekretany. Ianao rahateo moa zany tao anatin'ny fotoana maro dia anisan'ny milona tao anatin'izany resaka hoe tromba sy ny tontolony izany ka dia misaotra anao aloha naika hizara ny fahalalanao sy zavatra hitanao mahakasika an'izany tromba izany. Efa ny tena voalohany apetrako aminao Katekista Daniel dia ny hoe inona marina moa izany tromba izany raha hoe fitinina amin'ny fomba tsotsotra fotsiny. Ny tromba dia fanahy eny amin'ny rivotra izy izay mitady toerana amin'olona izay hiasany. Ary ny tromba ihany koa dia fanahy mety atsoina izy amin'olona izay hianjany dia izay tadiavan'olona azy dia tonga izy manarina an'ilay olona hipetrahany. Ahoana ny fomba hidirany amin'ny olona anankiray? Taminao sao ahoana ny fomba hoe napisy tromba anao zany? Ahoana ny fomba hidirany amin'ny ankapobeny, ahoana ny fomba hidiran'ilay tromba? Ilay fomba hidiran'ilay tromba tamin'ny ady apitaka satria misy zavatra tambaziny aloha dia izay izy vao miditra ankolaka ao anatin'izay zavatra izay. Izany hoe manome zavatra izy karazany hoe sena na sotroina ohatr'izany dia rehefa avy eo andrefany zavatra iny tena isamborany iny zavatra iny. Izany hoe manantona mpanao skidy zany ianao dia omeny zavatra isehana sy sotroina dia avy eo nefa ny zavatra omenyanao iny ka ilay tromba mihitsy anatin'iny. Le tromba mihitsy zany no miseho mandray an'iny zavatra iny ao anatiko. Dia rehefa tafiditra ilay tromba, ahoana ahafantarana hoe misy tromba zany? Ahoana zany ahafantarana hoe tafiditra ao anatin'ilay olona ilay tromba? Ny ahafantarana hoe tafiditra ao anatin'ny olona ilay tromba dia miditra izy avy amin'ny alalan'ny inona moa izy any amin'ny tongotra zany izy miakatra. Izany hoe manabambo zany izy dia rehefa manabambo izy amin'ny vatana iray manontolo dia lasa sempotra ianao dia tsy matsiaro tena intsony dia tafiditra izy izay. Izay zany hoe mianjaka ve? Dia izay ny atao hoe mianjaka dia lasa izy zany no tafiditra ao mampiasa ny vatana, mampiasa ny taova rehetra. Dia ilay miteny io zany efa ilay tromba amin'izay raha vao manomboka eo? Manomboka eo dia efa miteny ilay tromba. Misy koa ilay hoe miantso, ahoana hoe miantso anazy, mitady anazy mihitsy zany. Misy zany hoe vao fitaka mankany ampanao fanafody dia lasa nahazo tromba. Fa misy koa zany ilay miantso azy mihitsy. Ahoana indray ilay miantso? Ilay miantso azy dia izao. Ohatra izao misy olona anankiray mitady zavatra ataony izy amin'ny tromba io mitady hoe fitariana izany izy mba te hoanana dia rehefa atsoina zany io tromba io dia avy izy amin'ilay olona ianjany. Atsoina hoe ahoana? Atsoina fatany eny fotsiny ve sa misy zavatra atao amin'ilay fiantsoana? Misy fomba fiantsoana azy. Misy fomba fiantsoana azy izany hoe misy vola atao tambany zany eo fiantsoana azy. Fomba izay zany ny fiantsoana azy ka rehefa atsoina amin'iny fomba iny zany izy anangana ny emboka, misy emboka atao hoe emboka dia izy zany mandeha iny emboka iny entona iny dia atsoina izy amin'ilay fomba fiantsoana azy. Izany hoe io zany ny olona rehetra afaka miantso azy daholo na ohatra hoe atao tranonao fotsiny ary anao miantso anazy hoe manao an'ilay emboka sa hoe tsy maintsy misy toerana manokana ahafahana manao an'ilay izy dia misy sorona atao sy ohatr'izany. Amin'ny toerana rehetrarehetra zany afaka atsoina azy daholo. Dia ilay tromba manko samy manana ny karazany, samy misy ny anarany. Ahoana ilay karazany izay? Ianao zao firy ny tromba nianjaka taminao? Tromba nianjaka taminao zao enina fa ny Ramosarany no ngeza indrindra tamin'ny tromba io. Izay ilay hoe Ramosara tompon'ny tany araka ny voalazan'ny fitenin'ny malagasy. Le tromba roa moa zany rehefa tafiditra aminao dia inona no tena atao? Izy zany tena mijanona ela be mihitsy sa hoe ahoana? Sa hoe tena lasa izy zany no tompon'ny vatanao sa hoe? Reo tromba reo zany rehefa tena tafiditra ao anatiko zany izy dia izy ireo arakaraka n'olona izay miantso azy dia avy izy. Ohatra olona anankiray tonga mitady an-Ramosara dia atsoina an-Ramosara avy. Ary olona anankiray mitady an-Ranokendraza dia avy. Ohatr'izay olona anankiray mitady an Mampiaminarivo dia avy. Dia arak'izay tadiavan'olona io zany izay ny fiavian'ilay tromba. Zany tonga fa vao mandeha any sa hoe tonga dia mijanona aminao mihitsiny izy? Rehefa tonga le zavatra rehefa tonga izy amin'ilay zavatra tadiavan'olona azy dia lasa amin'izay izy rehefa avy eo mandeha. Dia misy ilay resaka hoe fady. Ahoana mahakasika an'izay?
le resaka hoe fady a io fady io a io no ny andohan'ilay tromba io na tonga azy a zany hoe olona ampanjaka maty izy dia rehefa avy eo a rehefa maty izy a dia mianjaka zany hoe lasa tsy mbola nafoy izany izy a teo amin'ny fatany rano izay tampoka nafatesan'izay amin'ny makarazana mampanjaka azy dia lasa mianjaka izy lasa fanahy mianjaka any amin'olona zany izy a ary rehefa atao fomba azy dia izay mahatonga azy mitoetra any amin'olona le fady dia le fady a io fady io zany io le zavatra navo azy ireo ohatra hoe na fady ny tromba atao hoe ndranokendraza zany a zany hoe teo amin'ny fotoana izay nahafatesany zany a dia iny zavatra nafady anazy iny no fadiny fady dokotra fady kida zay ny zavatra fady azy ianao zany nasiany mifady an'izay koa fady amin'izay koa ianao zany tromba firy moa no tao anatinao teo tromba tampoka tromba enina ny efa vita fa mbola tsy vita be dia be inona loha efa vita dia inona mbola tsy vita ny vita zany dia hoe efa nanaovana fomba zany izy ofisialy amin'ny hipetrahany amiko ohatrany atao mariazy mihitsy zany ohatr'izay dia le mbola tsy vita zany mbola voatediavina mbola voatsony mbola vao hoe efa le mbola tsy vita zany a tahakan'le hoe reny zany mila toerana fa mbola mila toerana izy mba teo vita koa tahakan'izay namany vita zany misy olona misy tromba zany mety hoe atsoina fa tsy tonga ve mety misy atsoina fa tsy tonga mamila fila izy aloha satria moa zany le tromba aloha ivelako kely aloha le fady teo ianao zany raha azoko tsara be dia be ny fady anao satria ireo tromba enina reo samy manana ny azy daholo samy manana ny azy daholo be dia be ny fady dia tena tsy azo nohanina tokoa tsy azo nohanina mihitsy ilay fady raha mihinana dia ataony ahoana raha ohatra mihinana na toraniny antena na parariny antena na ny zanaka tena no aparariny dia ny tena zany lasa mandady mifona aminazy indray ya dia ny fanteniko manaraka hoe le fampitoeran'le tromba zany le olona dia anjany dia lasa misy pouvoir ve zany lasa misy pouvoir ilay olona rehefa anjany tromba mahafantatra ny zavatra ho avy mahafantatra ny zavatra misy mahafantatra ny anton-javatra sy mahay manasitrana ny tompoko tena mahafantatra eo amin'izay zany le hoe lasa mpitaiza amin'izay lasa mpitaiza amin'izay izy satria raha vao miditra le olona dia fantatra ny daholo ny zavatra izay lazain'le olona eo na dia mbola tsy milaza koa ary le olona satria izay mihitsy ny fisaritan'ny tromba milaza zavatra tsy lazain'le olona iny mihitsy izy dia eo le olona hoe zao ny antokavanao eto ianao manana an'izao anao zao ny asanao zao ny fivelomanao zao ny zavatra anina aminao fa raha manaiky ianao amboarina amin'ny zavatra rehetra zao dia zao ny fanarahantsika lahatra ny olona hoe tena zany mihitsy tena resy lahatra ny olona ary izay mihitsy ny navoavitaka anahy tamin'ny fitaka tamiko tamin'izay voalohany a namonjeko ny tromba io satria ny asako mpanjaitra dia ianao izy fantako fa mpanjaitra anao izy fa raha mboarina izy zavatra anao mboarina kely a io asanao tena manan-karena be anao tena naiky tena mboarina fa nefa anatin'ny fanamboarana izay fampidiram-bola zay a dia misy fitaka niditra le tromba ka izy hiditra ao amiko misy tokoa misy le olona le hoe miady izay anjahany ambalavelona ohatra le ankizy a dia manatona any amin'ny pisikity izy a na any amin'le mpimasy zany le olona misy tromba dia tenen'le tromba hoe na zany le zaza manaiky an'le tromba dia hipetrahan'le tromba dia na izy zany marary eo foana zany hoe tsy avelany isy safidy mihitsy ianao zany fa na izy zany marary eo io a na io a manaiky a dia hipetrahan'le tromba dia ny tompoko ohatran'ny olona renyle hoe azony ambalavelona reny dia mandeha any amin'le olona misy tromba dia zao ny tromba manko mpisantoko izay ny asany ka na dia tsy amin'ilay sitrapon'olona aza dia tereny foana hoe misy tromba te hipetraka aminao dia ahodina an'le olona raha teo sitrana anao teo salama anao teo tsara anao dia amboary io fa raha manaiky anao dia ataony fanekena angatantsika dia sitrana fa mahatsara anao zany mahazo vola be tokoa ve zany ianao zany rehefa nanaraka an'le izy na hita fitahina na hay pouvoir na hay nanasitrana nahazo arena be ianao zany raha azoko tsara ny tompoko tena nahazo arena be nahazo vola nahazo omby tao anatin'izay zavatra izay
fa ny zavatra tena tsapako zany a reo zavatra azoko reo a tsy mba iadanako ary za tsy tompony hoe ary za tsy afaka mandidy an'ireo zavatra reo fa ny azy io fa za zany tsy karazana fitaovana fotsiny zany hoe le zavatra azo rehetra zany a dia anazy daholo anazy daholo ny zavatra rehetra ianao zany raha maka raha ohatra ka te hamono omby dia tsy afaka sa afaka tsy mahazo tsy mahazo dia ahoana no ataonao raha ohatra hoe misy zavatra tadiavako omby a dia mindrana aminy aloha mangataka dia ozy hoe oviana ny efaina fa raha vao tsy voaefa tonga dia aina mame aina manefa ianao zany tena ataony fitaovana fotsiny fa ny io zany tsisy miditra aminao tsisy miditra amiko mihitsy fa dia tena fitaovana fotsiny amin'izay fotoana izay na vola aza rehefa tsy misy tena sahirana dia tsy maintsy miantso azy aloha dia rehefa tonga izy a dia mangataka dia hoe misy condition koa hoe oviana ny everina fa raha vao tsy voaverina na dia tsy mamparary anahy izy dia ny zanako ny amparary akoatran'le hoe fadifady a sy le arena tsy an'ny tena dia ao anatin'le fady mihitsy koa le resaka hoe tsy tia faty ny tromba raha ohatra ianao zany ka manana fahoriana na dia ao amin'ny tokantranonao ara dia tsy afaka manatrika ianao nahoana ny ainanao an'izany tao anatin'izay fotoana izay dia tena nisy tokoa fa na dia ny rahalanao na ny anabavinao a na ny ray aman-dreninao a rehefa misy faty ao anatin'ny fianakaviana dia tsy afaka manatrika satria tsy tia faty satria tsy tia faty ny tromba satria izy olona efa tamin'ny fotoanandro izy olona efa maty izy a dia izay mahatonga azy tsy tia faty dia le olona manantona zany mahita fitahiana mahita fahasoavana dia inona ny olana zany raha izany ne zany manampy ny olona ne zany le tromba fa inona nefa ny olana inona maharatsy an'le izy zany raha hoe manantona le olona misy tromba zany aloha dia mahazo fitahiana izy ko inona maharatsy an'izany ny maharatsy azy dia zao zany hoe voalohany a izy dia tena manao soa fahagagana ho an'olona mihitsy manampy ny olona fa zao zany faratsiny reny zavatra reny a mila tambiny daholo fa raha vao tsy matateraka ny tambiny le olona dia izy ihany manapotika azy dia ataony sampy tsy manana sady mpiteny le azony olona dia le olona enjany koa tsy mahazo miaraka inona le tambiny inona zavatra takiny amin'le olona ohatra hoe te anakarena zao le olona dia misy fanarana hoe raha za mba manakarena dia manome omby raika ianao ka raha vao tsy tateraka zany iny a rehefa tonga le fotoana le azahoan'le olona manakarena tokoa le olona anefa ny tsy voalohany le omby a dia eo izy tonga dia manapotika n'ireny arena reny ny olona zany afaka hoe nakarena izy a dia nahazo 10 millions izy a dia mividy ombry 2 millions izy a dia lasa izy miaraka amin'ny 8 millions nahazo tompony izy zany 8 millions dia tsy miverina amin'le tromba ntsony izy ve sa tsy maintsy sa misy contrat lasa iazonan'le tromba anazy nefa avy eo zany hoe zao a raha ohatra izy ka tsy mandeha mamonjy an'ilay tromba ntsony izy manome an'le tamby le fanarana dia izay no mahatonga azy manapotika fa raha manome izy a dia afaka madiodio ve izy afaka madiodio izy a fa iny a raha vao tena hoe manao foana tanteraka izy fa tsy miverimberina ntsony dia mbola rany ihany miaro-poteny zany hoe tiany mihitsy zany le olona ho tazominy hoe tsy zay mihitsy hoe tsy maintsy mampiasa tromba tsy maintsy anantona azy foana tsy maintsy anantona azy foana tsy maintsy mitady azy foana satria efa zatra meny dia tsy maintsy lasa miampindoha aminy mihitsy zany zay mihitsy ka zay zany le famatorana zay ny famatorana ia dia resaka zavatra anankiray a marary le olona dia sitrana dia tena misy ve le hoe ohatra zany ny ataoko hoe vitany ve no hoe ohatra na tokony ho didiana nefa tsy mididy mahay manao fahagagana izy ay ny manao foanan'io a raha ohatra ka hoe olona tokony ho didiana dia lasa tsy didiana dia anefa n'izao koa rehefa misy zavatra tena sarotra fitaka fotsiny ataony hoe zao izy tsy maninona fa zao ny ataonareo fa rehefa aveo izy a mitsoka dia miverina ihany le aretina dia miverina ihany le aretina ny fanontaniako manaraka te resaka mahakasika ny zavatra anankiray mihitsy any resaka hoe mpamosavy ny mpamosavy a be dia be ny olona miteny hoe ny fampiasana hodifidia ny mahatonga ny olona lasa ivokala ahoana ny fanazavana an'le izy ahoana ny mahatonga ny olona lasa mpamosavy ny mahatonga ny olona lasa mpamosavy dia zao le olona zany mitady zavatra tsara azy tonga eo amin'ilay tromba fa rehefa aveo a iny fanafody iny a
fanafody mampandeha alina nomeny fanafody mampandeha alina nomeny amin'ny farany tsy voatery hoe ody fity zany no alain'ilay olona any fa ninona fanafody alainy any dia mety afaka mpandeha alina azy daholo afaka mpandeha alina azy iny raha ohatra ka tsy matateraka an'izay zavatra ary raha mahatateraka mety tratrany koa ve mety fitahany foana raha mahatateraka ny zavatra mpitandreminy dia mety fitahany ihany koa ary tsy maintsy tratra an'izay foana amin'ny farany dia ny fanafody zany le olona ny olona zany mieritreritra ty fanafody ty tonga ny vadiko ody amiko na raikitra amiko nefany kay amin'ny alina izy mivoaka ho azy fotsiny tena zany mihitsy mampivoaka alina iny fanafody iny satria efa hitan'izany izy zany tsy tia mahatsara n'olona loatra zany ny tromba rehefa tsara le olona dia misy zavatra foana anaovany an'iny olona iny ampandehany alina iny olona iny na ataony hoe manana toetra ratsy lasa hoe manao zavatra ratsy zany mamorika dia rehefa tafiditra ao anatin'ilay izy le olona ianao moa zany zao firy taona no niaina tao anatin'izay tontolony resaka tromba rehetrarehetra izay za zany tao anatin'ny 9 taona zany niaina tao anatin'ny tontolon'ny tromba ianao zany tsy niditra am-piangonana tena nanana an'izay nafantatry ny olona amin'ny hoe iza ny anarana nafantaran'ny olona anao tamin'izany fotoana afantaran'olona anaka tamin'izany dia radany mpanjaitra satria radany mpanjaitra nefa mitaiza rehefa taty afara dia rehefa nisy an'ireo tromba reo dia lasa dadilandray ny anarako anisan'ny lehiben'ny Mpanompo Tromba mihitsy anisan'ny lehiben'ny Mpanompo Tromba satria ny lehiben'ny Mpanompo Tromba dia izay olona enjany io ndramosara io dia lehiben'ny Mpanompo Tromba dia ahoana ny fomba mahatonga an'ilay olona matahotra tsy ety ala amin'ilay izy mahatonga ny olona matahotra tsy ety ala amin'ilay izy zany hoe efa nanaiky azy ka maro ny fandrahonana izay ataony ka raha vao misy olona zany mba manana fikasana any izy hoe hiala dia efa manome fepetra izy efa menace sady izy amin'izay zavatra izay ny mahatonga ny olona matahotra hiala amin'ny ankapobeny zao raha ianao zao tamin'ny fotoana nahatonga anao hoe nitaiza olona izay inona ny tena hoe tadiaviny gasy zany fajerevana hoe inona zany ny tena hoe zavatra tena be dia be ny olona nandeha tao aminao le mitady le hoe fitarihana ve sa le mitady ody fity ve ny tena betsaka sa le mitady fiaro sa mitady inona zany ny tena zavatra tena tadiaviny olona sa le fitaizana tsotra fotsy sa le aretina ny tena mahatonga azy manantona voalohany manomboka eo amin'ny fahazazana dia ren'le zaza vao kely reny dia miditra amin'ny ody loha izy aloha ary dia misy koa tratrany alifisaka dia tezaina dia manomboka hoe zany mahatonga an'ireny zaza misy sanga lasa misy sanga tsokotsoky zany le zaza dia efa manomboka eo tezany dia mandra-pahalehibeny iny dia eo le mahatonga le hoe misy tambiny omby raika ny aloha rehefa lehibe le zaza asorina faratra dia izay zany no voalohany hitadiavany amin'olo dia manaraka ihany koa ny olona mitady fahatsarana mitady harena zany hoe mamboly izy dia mitady fiarotena izy amin'ny fambolena dia mitady fahatsarany vokatra iny ihany koa ohatran'izany amin'ny tokantrano mitady hampanankarena ao anatin'ny tokantrano izy dia ny olona ihany koa misy koa mitady ody fity koa zany mba tonga n'le vadiny tsy saraka aminy ahoana ny fomba hialana amin'ilay izy ianao zao ahoana ny fomba nialanao tao anatin'izay tontolo izay nahita fifaliana ve anao tao anatin'ny tontolo io aloha tao anatin'izay tontolo izay aloha za tena fijaliana no hitako fijaliana tena fijaliana satria le fady ve mafijaly sa le inona voalohany ny fady aloha voalohany kely zavatra hohanina ny faharoa kely zavatra azo hohanina fa ny akamaroany tsy azo hohanina daholo dia ny fadinao zany be dia be lista raha dika zany ny fady dia felona anankiray dia ny anila sy anila zany ny fen'ny fady daholo tsy azo hohanina daholo ary tena voatandrina dia ny faharoa ny faharoa ny zavatra tena hitako ihany koa dia mikasika ny amin'ny inona moa ty izy
mahakasika an'ilay hoe inona tsy raha na inona tena ratsy an'ilay izy zany hoe ny fady aloha ny anankiray ny fady aloha dia ny faharoa zany za zany tsy takan'ny olona rehetrarehetra zany na fitafiko tena tsy za lehilahy fa tsy miaina amin'ny fitafy mahalehilahy ohatra zany isaka ny maraina vao maraina amin'ny 5 maraina amin'ny 4 maraina efa tsy maintsy misaika fa raha vao tsy misaika dia marary. Zany hoe tena nandevoziny mihitsy. Tena nandevoziny mihitsy ary tsy maintsy miasa isan'andro na andro na alina zay zany tena fijaliana vareo. Rehefa mianjaka fa izy vizany ianao avy eo? Vizana tena vizana mihitsy. Manomboka maraina ny mianjaka mandraka ny alina efa tory vao mijanona. Ianao zany amin'iny ohatrany hoe fanitsitona ianao tsy maheno zavatra nitenenina tao sa maheno ianao le zavatra nitenen'le Tromba rehefa le miditra tao anatinao izy dia miala zany ianao fa izy zany mitsofoka dia izy mampiasa ny vatanao dia miteny izy amin'le olona manatrika eo zany zay zany ny fandehan'le sa ahoana? Za zany tena tsy maheno intsony rehefa izy miditra dia rehefa miala indray izy mandeha dia reny olona reny mampita anao hoe zao ny teto dia miverina indray ny hainao. Dia miverina indray ny dia ianao ve amin'izay fotoana izay makaina mihitsy indray zany sa hoe sa tonga dia miverina matanjaka be ianao? Tena reraka be matsiary reraka be dia rehefa ela dia miverina moramora indray ny aina. Dia ianao tsy misy safidy fa rehefa te hianjaka izy dia efa miditra indray, rehefa te hianjaka izy dia efa miditra indray? Tsy misy safidy fa tena izy ny tompony safidy. Izy zany efa voavidiny zany arak'izay voalaza efa voavidiny tamin'ny razako zay moa ny fiteniny hoe efa vidiko tamin'ny razana ianao zay tiako anaovana anao na voniko anao rehefa tsy manaiky ny sitrapoko anao dia voniko zay mahatonga olona matahotra ihany ka. Ya rehefa afaka amin'izay ianao ary ahoana ny fomba nahafaka anao? Rehefa nisy moa ny mpitoro filazantsara reny manao tafika masina reny dia fandimy fanao tafika masina dia manam-paniriana foana te hiala fa matahotra fa tonga ny andro ray dia tsy nieritreretiko mihitsy fa Andriamanitra tia namonjy ahy mihitsy zay tamin'izay fotoana zay ny zavatra tsapako hoe tonga ny fotoana amonjen'Andriamanitra anakahy dia tonga dia hozy aho hoe za tsy hanompo Tromba intsony fa hivavaka ary efa tena nanaika nino an'Andriamanitra zay hoe hotopoiko fa tsy hanompo an'ilay sampy intsony dia nanomboka teo dia niala daholo ny zavatra rehetra teo amin'ny tenako za nanjary lasa nazo hery lasa falifaly ary tena tsy mikasika intsony ireo zavatra ireo. Midorona ve zany le ody sa tonga dia niala fotsiny ohatran'izao ianao sa hoe nakaidina tena ty am-piangonana ve ianao zany sa ahoana ny fandehan'le tantara kely ny zavatra niseho tamin'izay fotoana izay? Tamin'izay fotoana izay zany dia rehefa tapa-kevitra dia nalaina daholo ny fanafody rehetrarehetra dia tsy misy zavatra napetrako mihitsy na dia ray azy fa ary tena nidorona daholo mihitsy nangalana ny Mpiandry dia nandoro ny fanafody ary tamin'izay fotoana izay dia tena tsy nihetsika mihitsy dia niasa moa ny Mpiandry tamin'izay fotoana izay ary teo ampiasana tamin'ny Mpiandry ny asa dia tena tsy nihetsika mihitsy ary tena gaga ny olona hoe nahoana fa tena mafy koa izany Andriamanitra zany fa za moa dia tena tsy naninona mihitsy fa dia tena hitako hoe faly be mihitsy tamin'izay fotoana izay. Tena nanomboka niverina nohanina daholo ve zany le zavatra? Nohanina daholo nanomboka teo zany dia nohanina daholo natao traite daholo ny fady rehetrarehetra fa tena tsy nisy naninona. Amin'izao anao mihinana? Amin'izao za zao tena mihinana tena afaka tena tsy misy mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao. Ya amin'izao fotoana izao moa ianao no ny asan'Andriamanitra dia efa lasa katekista ary filohan'ny fifohazana ihany koa amin'ny fiangonana izay misy ianao. Dia tena hoe niasa taminao Andriamanitra. Inona kosa mety hoe afatrao ho an'ilay olona mbola tena hoe ianao moa zany tena tonga dia hoe divorce zay na azo lazava azy fa ny betsaka manko tsy mbola tena manao tsy tapa-kevitra fa mbola hoe mandeha kely ihany indraindray fa tsy tena hoe manapa-kevitra ohatrany ianao izay zany ka inona no afatra inona ny teny mba ho atsipinao an'ireny olona ireny? Ny teny mba tiako atsipiko amin'ireny olona ireny zany ny olona zany zay te hitady fahatsarana te hitady mahasoa azy dia ny afatra zany dia hoy hoe Andriamanitra rery ihany ny tena mahasoa fa ny zavatra rehetra dia zava-poana eo anatren'Andriamanitra ary fa ty antoko
ny amin'ireny fanompoana n'ireny zavatra ireny fandehanana amin'ireny zavatra ireny fa ny afatrako izany dia hoe ho an'izay mbola mandeha amin'ireny zavatra ireny a dia aiza manantena aza manana fanantenana amin'ireny fa aoka hiatoraka amin'Andriamanitra dia Jesosy Kristy irery azy. Inona mba tenin'Andriamanitra tena mba tena hoe tazominao? Ny tenin'Andriamanitra tena nitazomiko moa voalohany moa ny fifandraisana amin'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny vavaka dia ny vavaka izay niraisiko izany amin'ny tenin'Andriamanitra dia eo amin'ny Salamo 5:20 andininy voalohany ka hatramin'ny 7 teo izany tena nametrahako ny fiainako amin'ny vavaka hoe aminao Jehovah ao nanratako ny fanaiko Andriamanitra ianao ny itokiako aoka tsy menatra aoka tsy faliny fahavaloko aho tsisy menatra izay rehetra miandry anao fa izay mivadika foana ny menatra ampahafantariny lalanao Jehovah ampianaro ny sitraka aho tario amin'ny fahamarinanao ka ampianaro fa ianao n'Andriamanitra ny famonjena ianao nandrasako mandritra ny andro tsarovy ny antranao Jehovah nindra fonao sy ny antranao Jehovah fa hatrizay ireny aza ny tany fahatanorako na ny ratsy nataoko no tsarovanao fa aoko araka ny be ny fitiavanao no atsiarovanao ahy no ny fahasoavanao Jehovah. Amen. Dia ny teny izay teny iainako indray dia amin'ny Jaona 5:17 manao hoe raha miray amiko anareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao izay tianareo na inona fa ho tonga aminareo za. Tanteraka atao aminao mihitsy izany ilay tenin'Andriamanitra hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy fa lasa ny zavatra taloha indreo fa tonga vaovao reo satria raha lehiben'ny Mpanompo Tromba ianao taloha izao ianao lehiben'ny fifohazana ary Mpiandry raha teo koa moa izany aty amin'ny ekipan'i Jesosy Kristy tompondray tena hoe mahery Andriamanitra. Ny tompoko dia tena faly aloha noho ny fahasoavana Andriamanitra izay miary za tena tsapako na ny on'Andriamanitra ny voninahitrany ary voninahitr'Andriamanitra koa ny famonjena rehetra izay nataon'Andriamanitra tamiko lasa filoha fifohazana lasa katekista ihany miara-miasa tany lasa Mpiandry. Nahita fiadanana izany tao amin'ny Jesosy Kristy Tompo? Tena nahita fiadanana koa izany ny fiainanao tsara izao mihoatra n'olona taloha tsara lavitra mihoatra alohan'ny taloha ny fiainako hatramin'izao raha tena tiako izany manao ny asan'Andriamanitra ary dia tsy miala amin'izay fanompokan'Andriamanitra izay mandra-pialako eto amin'izao tany fandalovana izao. Misaotra indrindra taty Manaratsandry moa miseho izany tantara izany satria taty ianao no mipetraka dia ny olona rehetra samy mahafantatra an'izany tantara izany daholo misaotra anao dia ny tompo ane ombanao hatrany ampahery anao mba hahatonga anao hitombo amin'ny fahasoavana amin'izao asa masina izay nitsoiny tompo anao izao koa. Makasitraka indrindra. Ny tompoko dia misaotra indrindra ary koa fa dia hoan'Andriamanitra ny voninahitra. That's the story.